Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Ange de Paradis Groupe ho anao izao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Fahangoloka. Tantara nosoratan'i Nomena Andriniaina. Novelomin'i Tovo, Dera, Landry Steven niaraka tamin'i Seheno, Lina, Aina Fitia ary i Rova. Nandre feo sy nanatontosa Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Avia amin'izay ry izy mianaka fa vita ny sakafo a! Dry, ary aiza rainao? Ah, efa ity re za. Ao, ataovy amin'izay ny vavaka ry Mirana fa soa mangatsiaka ity sakafo ity a! Hum, hiaraka hivavaka ary isika. Andriamanitra o! Ambony daholo ny tanana a! Ary aza misy mihetsika fa tonga dia amboariko a! Za tsy misangy mihitsy n'iza n'iza! Fa fa misy inona ry dada? Ambony ny tanana e! Inona re ity ry lanitra ô? Mangina ianao e! Za tsy misangy mihitsy a! Ao ry zalahy, tonga dia savao daholo ny trano. Tena mifona re zay tompoko ô! Aza mba vonoina re zay e! Aza ampijaliana re zay e! Aa tsisy an'izany! Atoroy moramora fotsiny no misy vola dia tsy haninona anareo ahy e! Ka tsy manana re zay tompoko ô! Aza manao izay mampatezitra ahy eo ianao a! Asiako eo anao rangahy ty a! Ka efa hoe tsy misy aho mantsy anao, tsisy vola ato aminay e! Olotr'izao ve nareo rangahy ty dia tsy hanana a! Rehefa tsy hiteny ianao dia tonga dia amboariko a! Ary ty zanakao ty mihitsy no amboariko voalohany eto! Kenda dada! Ka ahoana e? Atakalonao vola ve ny zanakao ry Gérard a? Dada! Ka ahoana? Maty aho! Jereo ne ty izy e! An, ka mangina koa ianao e! Ka ahoana rangahy ty a? Mbola mafy vava tsy hiteny ihany ianao an? Ah, ao ambanin'ny fandrinanay mivady ao re ny coffre-nay a! Aiza izany rangahy ty aiza? Jereo malaky izay zalahy! Ity ny lakilehany e! Ity ambozonako ity, ity. Hay! Ary marina izany. Ary ao tonga dia voay zalahy. Ao, ary afindrao daholo izay vola rehetra ao. Malakilaky kely lesy e! Ary andao amin'izay hiala teto. Tsy naninona ve ianao teo ry Mirana? Tsy naninona ary Neny a! Tena loza koa le teo iny e! Ah! Zao aho tena lasa matahotra mafy mihitsy. Aa! Isaorana aloha Andriamanitra rehefa tsisy naninona tsika e! Ny mety zao de aleo tonga de matory de rahampitso maraina mandinika an'izay tokony atao tsika. Inona koa ry dada ny torimaso tokony ho hita amin'izao a! Sahaza za mbola tena matahotra foana. Aa! Efa vita re iny zanako a! Mino aho fa tsy hiverina intsony iny. Marina kosa anie ny an'i Mirana rainy e! Aa ka Ny ahy koa aza ny saiko tsy mitombina mihitsy izao. Hum, ka inona intsony moa ny azo atao eo e? Efa zay aloha fa maraina tsika mahita an'izay tokony hatao fa andao amin'izay tsika hatory e. Ah, eny indray ary ko. Ndana re tsy matory a. Hum, eny re ry Neny a. Oay, ary inona ito latsaka ito? Ao hoe jerena. Oay! Toa sary? Ie, tena sary ity. Fa mbola misy inona indray ry Mirana a? Aa, tsy misy inona akory ka. Ka andana amin'izay ry matory e! Aleo aloha hanasa vilia fa isika mbola be atao rahampitso ka. Eny ary e, zay fa tafandrimandry ary ianao rehefa eo e! Humm, tafandrimandry koa dada sy neny. Mba sarin'iza koa ary ity e? Aleo tehirizina tsara fa mety hahitana ny marina ity a! Aiza ve ko ny vola tahiry rehetra rehetra lasa any daholo? Dia atolotry ny polisy ary ve izany izy ity e? Mino aho mantsy fa mety iray amin'ireo nanafika anay ny tompon'ity sary ity. Tazomiko ity ka! Za mantsy tsy matokitoky an'ireny polisy polisy ireny mihitsy. Vao tambazana vola dia avotra daholo ny olon-dratsy. Aleo dia za mihitsy no hanafain'ireny tsy vanona ireny. Ary tsy hamelako mihitsy fa ny raiko no sasatra dia izy ve no hihinana fotsiny? Noheveriko fa tsy ho avy. Ndry! Fa ahoana kosa moa izany tsy ho avy e? Ka ela loatra tsinona ka! Mba dimy minitra fotsiny ve re a? Averiko foana fa manan-danja be ny fotoana a! Hum! Fa nanao ahoana aloha ny asa e? Nety tsara mihitsy ka. Aiza anie jereko ny hazo tany. Andraso ary a! Ty! Ty ary e! Reto fotsiny ve? Olona manan-katao be anie ireny e! Hum! Tena mihanahana mihitsy nareo ka! Marina! Madama a! Ka reo ihany ange no tao anatin'le zavatra e! Tsisy afa-tsy reo tany! Tena manomboka mandiso fanantenana ahy mihitsy lisany tato ato a! Sa tianareo ahenako ny karamanareo? Ka tena reo ihany ange hoa madama no tao e! Reo ihany no hitanay tao marina e! Rehefa ohatrin'ireny dia hoentina daholo izay azo avadika vola rehetra. Ohatra hoe fanaka, firavaka, tele sy ny sisa e! Tena miala tsiny ary re madama a! Ao re fa manaraka tsy atao intsony e! Ao fa hoentinay amin'izay izay zavatra hitanay any e! Manaraka manaraka inona e! Zao any mila zavatra tsara. Reto zao dia mba hahavita inona akory? Sa nareo efa leo manisa vola an? Aiza kosa re madama dia hoe leo manisa vola? Mba fahadisoana kely fotsiny nge iny fa tsy hoe matetika e! An! Ka raha zany ary dia andao aroso ny afera manaraka. An! Zay zao no mba tokony ho ataontsika ka! Dia aiza indray tokoa moa izany no manaraka e? Tsy vaovao akory fa le teo ihany ka! Ahoana kosa izany e? Mila miverina any nareo. An? Hum. Dia eto daholo izay mety avadika vola rehetra any. Dia aza mihanahana intsony e! Eny re tompoko, ao fa atao izay e! Aleo aloha mandeha haingana sao dia tsy tratra ao an-trano ao indray iny. Io kosa fa mba mbola mivoha ny varavarany ka. Mbola tsy lasa izany iny. Ody ô! Ody e! Aiza izay olona ô? Oadray! Hay ve ndry ihany no tato e! Maninona koa ity raha tonga dia niditra? Ka noheveriko fa mihidy karetsaka avy any anatiny ilay varavarana ko. Aa! Nikatona fotsiny izy teo ka. Ao aloha midira e! Ie, hiditra mihitsy moa ka. Ka inona hono ny vaovao toa tonga tenatenan'andro be zato izy? Tena misy vaovao mihitsy kia. Efa tany am-piasana ndry aho fa tsy tany hono ndry. Fa misy inona? Loza anie akia e! Nisy nanafika tao izay alina dia lasany daholo ny vola rehetra tao. Tena loza marina akia izany. Dia nanahoana? Nisy naratra ve? Humm, mba tsisy naninona aloha e! Izany? Dia efa tany amin'ny polisy? Humm, ry dadanay ihany aloha no tany fa za akia ohatran'ny tsy matokitoky an'ireny polisy ireny ka. Fa maninona koa akia? Ka ireny rehefa miasa dia ohatran'ny toa mandiso fanantenana be izany ko. Dia inona ary izany azo atao an-dry e? Ka eo mihitsy akia izao a! Za akia mba mila fanampiana amin-dry a! Te hahita ny marina aho. Inona ary hono ny azoko anampiana ny namako e? Tsy te hanakivy an-dry aloha fa mbola sarotra ihany izany e! Tsy misy zavatra sarotra izany ki io a! Hitan-dry? Ity misy sary latsaka tamin'ilay fanafihana iny. Mino aho fa an'iray tamin'ireo jiolahy ireo ity. Ao iki! Ary toa tsy vaovao amiko ki izany endriny izany a! Izany ve ki? Mba ezao tadidiana ve ki? Ie, ao fa ezahako. Fa raha mety amin-dry dia ndao akia mba ho any an-trano a! Dia any ndry matory androany alina. Any tsika mba afaka mandinidinika ny zavatra tokony hatao e! Ie, tsy maninona izany ka, mety mihitsy izany. Dia hidio tsara ihany aloha ny tranon-dry a! Sao sanatria misy miditra eo indray. Ndry koa ki, ka na hisy hiditra aza moa ki ato dia inona mba tafiany ato a? Za mipetra-drery, tsy manam-bola, sady tsy manan-karena fa za aza mianto-tena. Aza manao an'izany ry kala a! Ny tany nge izao efa tsy milamina intsony e! Ie ndry ry namako a! Fa aleo aloha ki za mba hanao raharaha kely zay tsika vao mandeha a! Zay raha mba mety ndry. Aa, tsy maninona mihitsy ka! Sady vao andro amin'ny firy kosa izao? Aleo aloha tonga dia hiantso an'i Neny aho fa asaiko hisainy sakafo any an-trano ndry a! Eny ary, mety izany. Fa inona aloha ny ataontsika eto ivelany eto e, amin'ity andro alina? Ka tsy tiako ho henon'i dadanay sy neninay akia ilay resatsika dia aleoko aty no miresaka. Ka mangatsiaka be anie akia eto e! Sady amin'io be moka be ery. Maninona izao raha tonga dia hoe tany amin'ny efitry ndry tsika no niresaka? Ka tsy mety hoa. Aleo eto fa makamo be hoa, sady vetivety ihany ange tsika no eto e! Dia alefaso haingana ary ilay resaka e! Ndry marina ilay niteny tany aminareo hoe tsy vaovao amin-dry intsony ilay olona e! Humm eh, tena zay mihitsy. Fa tsy tadidiko fotsiny akia hoe taiza. Eo moa kia mba izao tadiana. Eny e! Fa hitan-dry ve ho aloha ry zavatra hitako ry e? Inona akia? Ohatran'ny misy fiara maintimainty be ry kia. Humm dia maninona kosa izao io raha eo ka? Ka ohatran'ny hoe hafahafa izany izy ko! Sady efa elaela ihany io no hitako teo a! Zany ve? Dia hono hoa, hitan-dry ve ny numéro-ny? Andraso e! Ie, somary mazava ihany aloha ilay izy e! Satria taratra kelin'ny jiron'ny poteau. Humm, za ty tsy manana andraisana azy kia! Tonga dia raiso amin'ny telephone-ndry aloha fa ny ahy koa ny telephone-ko any an-trano. Humm, ie, ao fa raisiko. Aoka aloha ry zalahy a! Tena misy olona ireo an-tokotany ireo a! Ndry! Sady ohatry ny hoe hitany anie tsika izany e! An an! Andao aloha zalahy hiala teto a! Raisim-potsiny eto tsika raha izao ko! Ndry! Ohatran'ny miantso namana ange lty izy izany e! Tonga dia velomy malaky aloha ny fiara dia andao hiala teto fa mahamay be ty! Sandra, reny akia fa lasa ry zareo a! Tena mino akia fa olon-dratsy ireny matoa mahana. Dia inona izany no nataony taty ka? Le fanafihana nahazo anay ary ohatry ny efa mivoaka gazety a! Sa tsy fantany ve hoe tsy misy iniana intsony ato aminay e? Ka mety hoe le olon-dratsy efa taty ihany ireny dia miverina. Dia hiverina ao inona anefa e? Aa! Mety hoe tsy ampy azy ohatra ny azony ko. Zay tokoa angaha akia, nefa inona no tsy tonga dia nankanesany tety fa nihazohazo teny fotsiny ka. Ka mety niveriny hoe polisy angamba isika dia natahotra izy ko. Angamba marina akia, fa andao aloha hiditra amin'izay ka. Ohatran'ny manomboka matahotra aho izany. Ndao ary e. Ka inona indray hono no tsy naharaikitra an'ilay omaly izany? Nareo tena mitady hakaleo ahy mihitsy ka! Aiza ve ko zavatra kely tsy misy dikany ireny dia tsy vita nefa mafy noho ireny aza vitanareo? Madama a! Tena henako ny karamanareo na hitady olon-kafa mihitsy hanoloana anareo fa tena leo be aho, marina e! Moramora ihany aloha ianao madama a! Izany ka! Efa re nilazako anao tamin'ny telefaonina ireny ange hoa ilay izy e! Tsy maintsy mba nanavotra ny tenanay kosa izay fa aiza kosa dia ho raisim-potsiny eo e! Chut! Maninona koa anefa raha tonga dia nivonoina fotsiny tany izany olona izany dia vita e! Inona ny azoko hanampiana anareo izay tompoko? Oay! Tena ny vadiko ity miantso ity. Tonga dia ataovy ny commande-tsika ry Mahery fa za aloha handray an'ity kely aloha. Taiza ary no nefa nahitako an'ity tovolahy ity? Mba tsy ratsy koa nama zany sipa zany a! Ary madama zany nge varimbariana be e! Tena mandinika be anah mihitsy ianao. Mademoiselle ka! Mbola tsy madama. Zany a, azafady ary e! Fa anao ato tena mandinika be anah mihitsy e! Fa misy inona akia? Tena azafady re a! Tsy izany fa ohatran'ny tsy vaovao amiko mihitsy hoa ny endrikao e! Ndry kosa akia dia mampime mihitsy ka! Izahay ange ka tena mpisakafo ato foana e! Normal be raha fantatra ndry ny endrikaiko. Hay ve e! Ka inona amin'izay ary hono no aroso ny client mahafatra-po anay e? Hay e! Ty ary e! Ataovy an'ity, misy saosy spécial anakiroa e! Dia mba asio jus lehibe anakiroa. Eny ary tompoko. Azafady fa nampiandry kely. Aa! Tsy maninona izany ka. Hum, taiza moa no resatsika farany teo? Fa maninona moa izany raha avela any amin'izay e? Aleo hijanona any mihitsy iny afera iny dia aleo mitady cible vaovao indray. Fa avela any ahoana e? Mbola maro anie ny azo alaina any e! Sao koa ary nareo dia efa leo manisa vola e? Izay indray ianao sy ny leo manisa vola madama. Tsy izany re madama fa tena mahamay be mihitsy ho ahy io afera io a! Rehefa ampiasaina io saina io dia vita foana io. Allô? Fa ahoana e? Hum, nga tsy maintsy izao dia izao izany? Fa tena tsy afaka miandry mihitsy? Ie indray ary e! Ao fa ho avy ihany aho izao. Aleo aloha andeha ry Mahery fa mila maika hono ny vadiko a. Hay. Aleo fa miantso anao eo ihany aho e. Hay indray ary ko. Ireto ary ny commande-nareo tompoko dia mazotoa homana ô. Misaotra betsaka. Ie, andraso kely anie e. Sao dia mba afaka miara-mipetrapetraka amiko eto ianao? Fa angaha lasa sahady ilay namanao teo iny? Lasa izy e. Nantsoin'ny vadiny teo izy dia lasa. Hay ve! Neveriko fa vadinao anie iny e! Ahaha! Mpiara-miasa fotsiny izay ka. Hay! Ie, fa mba iza marina akia ny anaran-dry a? Sandra. Huh! Tena mba tsara ohatran'ny tompony kosa akia izany anarana izany a! Mahery akia ny anarako a! Hay ve! Faly mahafantatra anao. Fa aleo amin'izay aloha ry Mahery andeha hamonjy ny asako fa sao dia be dia eto ary tazam-pampiasa a! Sahady kosa ve e! Eny ary e! Fa mba afaka mahazo ny laharan'ny findain-dry ve aloha za e? Ahoana re izany e? Ao moa kia! Misy olana angaha sa be dasipa anao? Aa ka! Eo raiso ary e! Zay ahay! Misaotra! Tena mahatsiaro reraka mihitsy aho izany a! Fa angaha dia tena mafy be ny asa e? Tena mafy mihitsy ko! Tato ho ato izay izao a, dia tena nirongatra be mihitsy ny asan-jiolahy. Fa angaha? Hum! Vao tsy ela akory izao aho no nisy fanafihana tary amin'ilay trano lehibe le tary ambadika tary io. Le eo akaikin'le coiffure fanaovana volo io e! Mba loza kosa izany an! Dia nanao ahoana ny fandehany? Ohatry ny fandehany inona moa izany e? Fa le raharaha tamiko, nisy naratra ve, firy ny maty, efa misy ahiahiana ve amin'ireo jiolahy nanafika tany, sy ny sisa re a! Hay ve izany e! An! Mba sambany ihany naheno anao liana tamin'izany resaka ohatran'izany ko! Izany hoe isaorana ny Tompo aloha fa tsisy naninona izy telo mianaka e! Ary ny amin'ny hoe nisy ahiahiana indray tena mbola tsy misy mihitsy aloha hatreto a! Hay, ko rehefa tsy nisy naninona ihany ry zareo tsy aleo ve adaboka any izany raharaha izany e! Ianao fotsiny no reraka eo. Ohatray. Toa dia amoramorainao ery re izy izany e! Sao dia adinonao ary fa asako nge izany e! Adidy sy andraikitray mpitandro ny filaminana ny miaro ny vahoaka sy ny fananany. Ka na ny fananany ho arovana ary izany efa lasa ko inona tsony ny eo. Ka na zany aza e, tsy maintsy tadiavina foana ny olon-dratsy. Ka ianao ihany tsinona no niteny teo hoe tsy mbola misy ahiahiana e! Ko rehefa tsy misy mangirana ihany tsy aleo adaboka? Tsy maintsy tratra ireny e! Zareo hono mantsy a, taorianan'le fanafihana iny dia mbola niverina teny kanjo rehefa nahatazana olona dia nandeha nitsoaka ry zalahy. Efa nisy nasaiko nanara-maso eny eny amin'ny manodididina eny izany e! Fa mino aho fa tsy maintsy mbola hiverina eny ihany ireny tsy mataho-tody ireny. Dia hoe tsy maintsy ho tratra hono. Rangahy mitapitapy. Ianao indray aloha dia manenjika aloka manenjika anay e! Na hanara-maso andro aman'alina aza tsy azo anay izany. Ese ry Faty malalako. Ary inona no mahalasa saina anao tampoka eo iny e? An? Tena ohatry ny narary tampoka teo izany ny lohako. Ay! An? Aleo ary aloha hakako rano sy fanafody ianao raha izany. Izay mihitsy. Allô? Tena mila mitandrina nareo a! Fa misy inona Deba? Misy olana angaha? Ka efa misy mpanara-maso hoe eny e! Ka zay ange le efa nilazako anao zay e! Fa tsy maninona anie izany e! Efa hoe ampiasaina tsara fotsiny ny saina. Dia mila mitandrina tsara. Hum, tsy afenina anao aloha ry Deba fa tena ohatran'ny matahotra aho a! Ianao anie mety ho afa-maina fa raha zay tena tsy hahavelan'i Rakomsa hiala maina amin'io e! Tsisy maninona zany hoa! Tandrema tsara fotsiny dia zay. Zay fa lany ny crédit-ako. Ohatry, fa iza le niantso teo? Ny tany amin'ny coiffure re a! Naka rendez-vous za fa tsy tiako mihitsy le milahatra be eo. Ko maninona no hoe mitandrema tsara an? Ianao ty koa tena tsy azoko mihitsy ga! Fa tsy ianao ihany ve nilaza anikeo fa hoe Teny akaiky teny nisy an'ilay fanafihana. Dia maninona? Nga moa tao aminy? An, izay ihany no tsy ahitanareo mangilana rehefa miasa. Ampiasao ny saina. Mampiditra vola be koa anie ny eny amin'ny coiffure e! Ka raha hozy ianao teo hoe mbola makeny ny olon-dratsy, tsy rariny ve raha hampitandrina an-dry zareo aho satria mety hoe zareo indray no cible manaraka? Humm! Ary ianao ity tena lalin-tsaina mihitsy a! Dia za indray no saika hiakaranao? Sanatria ohatran'ireny hoe za indray no ahiahianao. Azafady moa re malala fa tena vokatr'le harerahana daholo koa angamba zao a! Za ve dia hiahiahy ny vadiko izany e! Sady ianao vehivavy kely io koa ve dia hahavita zavatra be ohatran'izany e! Hein? Ka amin'ny sisa dia mba lanjalanjao ny asa sy ny tokantrano fa tsy hatraty aby koa mbola mitady hampiakatra ny toetra avy any. Tadidio fa vadinao aho fa tsy olona voafonjanao akory a! Ary tokantrano ny ato fa tsy fonja. Ianao koa dia masiaka tsy. Azafady moa e! Dada anie akia ka miasa be ny sainy e! Fa efa io marina aloha ilay fanafody sy ranonao e! An! Sotroy! Chut! Efa sitrana aho e! Ianao kosa e! Za kosa anie akia mba efa reraka naka azy tany sy nikarakara azy e! Fa ianao ve tsy mahay teny gasy e! Efa sitrana hoa za! Sitrana! Ao ary moa dia aza kizitina e! Dia be tany amin'izay koa jiro io. Eny ary ko! Bonne nuit enao zany. Tena saika ratsy iny marina. Soa ihany aloha fa mba nahita nolazaina ihany aho e. Ndrii. Mampalahelo ahy ery le vadiko. Fa inona koa ary no nahazo ahy teo e? Saika izy indray no ahiahiako nefa anie dia tena tsy tao anatin'ny saiko mihitsy izany e! An! Tena reraky ny asa marina ka! Mba tena grave indray izany an! Madama anefa tena tsy manaiky mihitsy fa dia hoe hiverina any foana ny masaka ao an-dohany. Raha za aloha dia tsy miraharaha an'izany intsony aho fa aleo mitady cible hafa e! Ny raharaha mantsy ity tena mahamay be ihany ko! Eny e! Inona moa ny iraharahiana an'izany na mahamay aza fa izy ve moa tsy ho avotan'ny vadiny rehefa milatsaka f'izay no mihinan'ny fatiny eo? Hum! Tsy misy manaiky an'izany rangahy eo a! Mila mitandrina ialahy ry Mahery fa ratsy ity a! Ssss. Ah, aleo zany rangah ho any e. Ary aiza moa zany ny numéro an'i Sandra teo? Ty ka, aleo rangah mba antsoina izy e. Tena ohatran'ny malahelo an'iny zipo iny an. Allô? Allô, Mahery ihany akia? Hay ve e! Fa misy inona miantso alina be ohatr'izao ianao? Humm, mba nalahelo kely fotsiny akia za dia mba niantso a. Dia tsy maintsy hoe izao alina be izao kosa ve? Za efa saika raiki-tory mihitsy dia kodabasinao indray. Zany? Azafady ary e! Humm, mba te hiresadresaka aminao fotsiny kia za dia izay no niantsoako a. Ka za hoa efa te hatoriko. Aiza kosa e! Zao ary e! Rahoviana ndry malalaka dia mba afaka miresaka amiko ve ary? Aleo rehefa mifankahita any am-piasana e! Dia any am-piasana kosa ve kia? Nga tsika tsy mba afaka mihaona ankoatry ny any am-piasana? Aleo kia mba manao fotoana hafa mihitsy e! Amin'izay tsika afaka miresaka tsara. Aleo ary rahampitso e! Dia tongava aty an-trano. Za manko tsy miasa rahampitso dia alefako message aminao eo ny adiresy sy ny toerana misy ahy. Dia tsenako fotsiny ianao avy eo. Zany ve? Eny ary e! Misaotra betsaka a! Zay aloha fa bonne nuit ka! Tonga dia notapahany. Fa inona koa ary no manjo ahy e? Toa satriko foana heno ny feon'i Sandra. Eny e! Izy aloha tsy ratsy a! Sady tsotra no tsara toetra. Ireny angamba ilay atao hoe sipa faka vady e! Tena tsy miasa hono Sandra androany. Nefa za tena mila mandinika ny tokony hatao miaraka aminy a. Aa aleo jerena any an-trano iny. Tena mila ny fanampiany mihitsy aho na dia hoe efa ananako aza ny numéro an'ilay fiara sy ny sarin'ilay jiolahy. Aa tena tsy vitako za samirery mihitsy ity. Sady izy irery no mba namako. Izy irery ihany koa mba atokisako. Humm. Ie aleo aloha mandeha haingana ka, sao dia lasa mivoaka eo indray kala an'i. Izao no atao amiko ry Mahery a! Aiza e! Mahafinaritra be kosa akia izao a! Ka horosoana inona hono izato izy e? Aa! Aza misahirana re a! Oadray, fa maninona eto ity fiara ity? Sa ve sanatria tsikaritr'ireo jiolahy hoe miaraka matetika izaho sy Sandra dia noveriny fa hoe mpirahavavy e? Dia mitady haka an-keriny azy izy? Aa! Aleo tonga dia miditra fa aty koa sady tsy mihidy rahateo fa mitanila fotsiny. Fa ahoana izao e? Manahoana ianao tompoko? Mpamadika ndry, tena tsy nampoiziko mihitsy. Mirana, tena vao saika hiresaka amin-dry mihitsy aho fa. E! Efa mazava izao, tsy mila hazavana intsony mihitsy. Mpamadika ndry. Fa misy inona re ry Sandra a? Sao dia tokony handeha aloha e? Aa, tsisy n'inona re a! Resaka kely tsy mifankahazo fotsiny. Zany a! Ndao vetivety aloha tsika Tsy mila miresaka amin-dry intsony aho e! Tsy mila miresaka amin-dry intsony aho, fahavaloko ndry manomboka izao. Shi! Dia tena lasa fotsiny izy marina. Tena tsy mba nenony akory aho. Miala tsiny indrindra ankia Sandra a! Aa, tsisy tsininao izany e! Ka ohatry ny hoe ny fahitany anà teto ange no nahatezitra be an'azy e! Tsisy an'izany re ry Mahery a! Efa toetrany mihitsy ireny. Rehefa misy zavatra kely tsy mifanaraka amin'ny lohany avy any ivelany any dia manala ny fony izy aty. Hay ve e! Fa aleo aloha za aky handeha kely vetivety ka. Handeha sahady koa ve ianao e? Ka mandefa message ato amiko anie le diabanay hoe misy zavatra ilainy anah maika hono e! Vetivety fotsiny hoe e! Eny indray ariko. Fa tonga dia miomàna aloha ndry dia alaiko eo rehefa avy eo a! Fa ho aiza isika? Ka tiako adinoina akia ireny disadisanareo sy le naman-dry teo ireny a! Andao akia mba hoentiko mivoaka kely ndry a! Zany a! Sa tsy tianao izany? Humm! Ka ahoana anefa ny sakafo atoandro e? Any re isika mihinana a! Eny ariko. Fa maninona no tsy raisina izy ity ry Mirana a? Fa iza anefa izao e? Sandra ry Neny a! Iza indray moa? Dia fa maninona ary izy no tsy raisinao e? Aa! Tsy te hiresaka aminy intsony aho. Namana mpamadika iny, tsy mila an'iny aho. Fa angaha nareo niady e? Ary nanao ahoana ny tany amin'ny polisy e? Efa mba nahitana mangirana sa dia mbola tsy misy ihany hatramin'izao? Tena tsy mbola e! Mila ho kivy mihitsy za sy ny rainao. Ary inona koa izao no idiran'ilay resaka Sandra teo ka? Tena misy mihitsy ka! Tsy azoko. Fa misy zavatra fantatrao nga? Tsy misy ve ry Neny dia hiteny ohatr'izany aho? Dia sanatria ve ka. Izay mihitsy. Aza dia miteniteny foana re e! Izy ve dia hahavita an'izany? Minoa marimarina ianao fa fantatro anie izay lazaiko e! Tena miara-miasa amin'ny jiolahy iny. Fa mba anananao porofo ary ve izany lazainao izany sa dia faly hanaratsy azy fotsiny ianao e? Ie! Ka ny iray tamin'ireo mpanao ratsy ange dia fantatray izao e! Dia hitan'i Neny tamin'izaho ilay tany teo a! Dia tratrako mihitsy izy roa tao an-trano. Ary tena mino aho fa Sandra mihitsy no naniraka an'ireo jiolahy ireo hanafika antsika tato. Fa ahoana no nahafantaranareo an'izany aloha e? Shii! Mbola tantara lava be izany ry Neny a! Toa tena tsy mampino ahy izany raha i Sandra no mahavita an'izany anaka ka. Angaha moa dia misy nanam-po e? Tsy nisy tandroka tokoa mantsy ny ratsy. Sao kosa anefa dia ianao no mba diso eritreritra e? Mety ohatra hoe zavatra hafa no nandehanany tany amin'i Sandra, ohatra. Shii! Zavatra inona koa? Sady avelao amin'izay izany ho any ka! Resaka mankarary an-doha fotsiny. Tena misaotra betsaka ry Mahery nitondra taty a! Hay! Inona ary ny isaoran-dry amin'izany? Tsisy isaorana ange izany e! Fa maninona marina hoa ianao no tsotra be amiko ohatr'izao e? Ka hitan-dry satria ahoana re izany e? Inona ary ity? Maninona? Ka ny tena marina akia ohatry ny tena manam-pitiavana an-dry akia za Sandra a! Maninona? Tena marina hoa izany. Vao nahita an-dry aho dia avy dia tara be taminao mihitsy ny avy hatrany. Ka ny toetrako sy ny mombamomba ahy aza tsy mbola fantatrao akory. Humm, hita soritra eny amin'ny endrikao kosa akia izany a! Ianao anie tovovavy tsotra e! Sariaka, malemy fanahy. Ie, dia ny momba anao moa izany, moa ve mba misy fantatro? Ka inona ary no tian-dry ho fantatra fa ho tantaraiko amin'ny antsipirihany mihitsy? Ohatra hoe ny asanao, sy ny sisa e! Hay ve izany e! Ny asako? Mpanao afera be kely ny asako. Aa! Afera inona? Tena fitiavako an-dry ity Sandra a! Dia lazako anao daholo izay marina momba rehetra. Ka mihaino anao ary aho e! Kay ve izany no marina e? Eny akia ry Sandra a, izany no izy. Tena tia marina Mahery matoa sahy nilaza ny marina rehetra tamiko. Tsy afenina aloha fa za koa ohatran'ny manam-pitiavana azy e. Dia ahoana izany ny ataoko? Raha hanaiky hiaraka aminy aho nefa dia ohatran'ny hoe vao mainka haharatsy ny sain'i Mirana izany. Nefa moa izy ihany koa nefa mandray ahy ho fahavalony ka inona intsony moa? Shh! Rehefa izay koa rangahy dia aleo miaraka amin'i Mahery a! Dia miala tsiny amin-dry aloha ry Mirana fa efa niezaka ihany aho fa ndry no sarotra ampiana. Eh oh! Toa lasa saina be ki ndry a! Nandinika an'ilay teninao teo fotsiny aho re a! Zany? Ka, ka ahoana ary e? Mba mahazo valiny aho ve sa ahoana ozy izy ianao? Eh, tsapako fa tena tia ahy tokoa ianao. Matoa ianao nilaza ny marina rehetra tamiko a! Zay indrindra mantsy ka. Dia fitiavana izany. Dia za koa tia anao Mahery a! An? Te, tena marina ve izany? Ie, tena tiako ianao. An? Avo ny lanitra ka tsy takatro. Hoe, tena faly be aho! Hoo! Izany a! Eny akia, manome toky an-dry a! Fa elako, elako izao dia izao io asa io ary tena hitady asa vaovao aho mba ho an-dry izany Sandra kely tiako a! Mahery a! Ahoana akia chérie a? Aza miala amin'io asa io izany ianao. An? Za aza vao saika hiteny aminao hoe raha mety ny mpampiasa anareo dia mba hiaraka aminareo any koa aho. Tsy, tsy azoko. Fa, fa ahoana Sandra a? Ka aleo ny asako ary Mahery a! Izany? Sady tsika ihany koa anie mila manangona vola dia mba manangana zavatra e! Izany hoe zavatra ikambanana. Tsy tiako ihany koa mantsy hoe fiarahana tsy misy tanjona dia izay no hitako hoe vahaolana malaky. Sa tsy mety aminao izany? Izy aloha marina daholo ny lazain-dry e! Fa nefa kosa ve vao hanangona vola maromaro tsika dia avy dia any amin'ity asa mahamay be ity? Mahamay ange akia io e! Sady izao koa no tena marina e, tsy tiako hiditra lalina be amin'io resaka io ianao. Eny ary e! Hay, nefa aleo ary fa hiresaka an'ilay debanay aho dia aleo resako izy rehefa tafahoana izay e. Dia fa maninona anefa raha antsoina izao dia izao izy e? Ndry koa tena maika be mihitsy. Fa tena tsy tiako mihitsy hoa ny ahy ilay mangataka andro rehefa manao zavatra. Eny e, hitako tamin'ilay tonga dia namalianao ny fitiavako teo aloha izany e. Ary aleo ary antsoiko izao dia izao mihitsy izy e. Izay mihitsy. Tena azonao antoka ve io vehivavy io? Tsy misy atahorana io madama a! Sao mantsy mba mpitsokilo tony ka! Mahagaga ihany mantsy izany hoe tovovavy kely ohatran'ireo dia mazoto be ery amin'ity asa ity. Mpitsokilo inona koa madama? Io ne le serveuse tary amin'ny hotely nandehanantsika iny e! Aza matahotra ianao fa atokisako tsara io e! Hay tokoa moa! Zay marina vao tsaroako. Aza be fanahiana re ianao fa tsy hamadika antsika zany io e! Eny ary e! Apetrako aminao zany ny momba azy a! Fa raha sanatria mahamadika io dia miaraka mizaka ny vokany nareo. Mino aho fa hainao tsara ny tiako ambara a! Eny tompoko. Azafady raha nampiandry kely anao aho. Tsy maninona ka. Hum, dia ahoana? Tena vonona tsara izany ndry a? Ie, tena vonona madama a. Tandremo mivadika ary fa dia ny aina no manefa a! Madama a, aza matahotra ianao fa efa tena vonona aho. Eny ary. Aleo fa ampitaiko amin'i Mahery eo ihany rehefa misy ilaiko anao e. Ie, misaotra betsaka tompoko. Ndry aza akia no isaorana ko. Fa za angamba aloha ry zareo andeha kely fa mbola be no ataoko a! Eny ary Deba, dia mbola mamerina fisaorana hatrany e! Mandra-pihaona indray izany ko! Mazotoa nareo roa! Eny ô! Ary kay tsotra kely izy iny a! Inona koa ny tsotra eo e! Masiaka be iny rehefa mivadika. Voary moa ilay anarany teo? Ie, Voary. Tiako be ery ny fiakanjony, sady mbola tena tanora ery izy. Izy aloha e! Tena mbola tanora mihitsy izy fa efa manambady izy iny ko. Sambatra kosa aloha izay vadiny ka! Izy sady tsara endrika no tsara bika. Tena hoe makarakara vatana be ry kala. Tsisy fiainana izy sy Rakômsa aza ohatra ny tena samy maka ho azy zany ko. Hay ve ka kaomisera ny vadiny e! Ie ko. Hum, fa ndao amin'izay tsika andeha ka. Ndao ary e! Oui! Manao ahoana ianao commissaire? Hay ve ingahy Gérard raha marina? Ie, salama, ie, mahazoa toerana nareo e! Misaotra betsaka commissaire a! Ein, ka misy vaovao nga? Ie, izay indrindra nahatongavana aty. Tsy izany re commissaire fa ity zanako vavy ity no mahafantatra momba ny raharaha rehetra. Ka misy tsara ohatr'izany aiza indray rangahy roa a! Manamora ny asanay mihitsy izany ka ie, tantarao ary izay fantatrao ry kalakely fa hameno anao aho. Eny tompoko, tamin'ilay alina nifanafihana iny tompoko dia nisy sary latsaka tao an-tranonay. Za moa tsy niteny tamin'ny ray aman-dreniko na taminareo fa dia lako tsiny aloha a! Maro aminareo polisy manko no tsy azo itokisana no sady miadam-piasa dia naleoko nitady fanampiana tamin'ilay namako izay. Ianao koa tsy. Dia tamin'ilay fotoana niverenan'ireo olon-dratsy dia voaraiko ny numéro an'ilay fiara. Nefa indrisy fa nisy fotoana aho raha nankany amin'ilay namako dia gaga be raha nahita an'ilay fiara teo ivelany teo. Avy hatrany aho dia niditra, natahotra aho sao dia hoe nanafika an'ilay namako indray ry zareo. Kinanjo rehefa tafiditra tao aho dia ry zareo miketriketrika ny tetika manaraka no hitako tao. Raha ny eritreritrao izany dia le namanao ihany no anisan'ireo olon-dratsy an? Ie, tena izay mihitsy kaomisera. Loza koa izany. Eny e, mba afaka jereko ary ve le sary e, azafady indrindra. Eny tompoko. Oay, tena nataoko tato am-paosy mihitsy ilay izy fa aiza ary. Loza! Fa ahoana e? Kay moa tavela any anatin'ilay akanjo nanaovako farany teo ilay izy, nefa ilay akanjo izao efa nalefako nosasana. Ah! Tena henjana indray izany. Shh! Ny mety ary aloha izany dia izao e, ilay namanao no omena ho ataontsika famotorana dia terena izany izy hilaza ny namany e! Fa maninona anefa raha tonga dia gadrana avy hatrany ilay tovovavy e? Iza anie no atidoha niketrika an'izao raharaha izao e? Ah! Ka tsy mety izany e! Tsy maintsy atao famotorana aloha izy. Ka ela loatra tsinona ka! Eny e! Aleo fa zao dia zao mihitsy aho dia haniraka olona haka azy any ary e! Brigadier! Dia tena hoe tonga amin'izao mihitsy ve ki? Hum! Fa nihevitra ny tsy ho tratra mihitsy nga hono izato izy e! Fa za anie akia tsy naninona an-dry e! Tsy raharahako izany. Rehefa tratra aloha dia tratra, dia zakao izay vokatry ny sitrapo ry kala a! Hum, tsy asiantsika resaka lava be tsony izy ity ry madama kely fa tonga dia ho tazominay aty aloha ianao a! Io ry zalahy a, tonga dia ho eto any aloha! Fa tsy Sandra ve ity? Ary inona no ataony ato? Dia sanatria ve. Oadray, ary manao inona aty ianao? Ein, ka efa voatazonay ato izany aloha izy ry izy telo mianaka dia anjaranay amin'izay sisa fa afaka mandeha nareo ve? Eny ary tompoko ô, veloma dia mankasitraka kaomisera a. Eny ary. Ein, fa inona hoa no hatongavanao aty? Za anie mbola sahirana be ry neny e! Ary fa naninona koa iny tovovavy teo iny? Ka inn ry neny no atidoha nikotrika an'le fanafihana notantaraiko anao iny a! Fa ahoana no nahafantarana an'izany? Aa, andraso aloha handamina kely an'ireto dossier ireto aho dia avy eo tantaraiko anao tsara e! Aa, ka zay zay momba an'ilay tovovavy teo iny e! Tony koa tena tsisy saina mihitsy! Zavatra tsy misy porofo mivaingana izany akory no itazomanareo zanak'olona. Ohatra e. Amiko aloha dia fanendrikendrehana ihany izany e. Ka inona ary no azo atao e an? Inona? Avoay izy e! Azonareo samborina indray izy rehefa mahazo porofo nareo, fa raha za aloha dia avoay izy. Tsy misy tokony hitazomanareo azy mihitsy na dia kely aza. Marina mihitsy aloha izany tenin'i Voary izany e! Fa na izany aza anefa dia ohatran'ny mampiahiahy mihitsy ity fihetsiny ity ka! Nefa koa moa hum! Efa toetrany mihitsy ilay tsy mahazaka mihitsy raha vao misy tsy rariny kely mitranga ohatran'izao fa tonga dia miakatra be ohatr'izao foana izy. Tsy misy tokony mbola eritreretina be zany e! Hamoaka azy fotsiny ianao sa tsia? Rehefa tsy hanao mantsy ianao dia za indray no hampiakatra ny raharaha ka amin'izay samy voasazy nareo sy ny mpitory satria nareo manao abus de pouvoir, moa le mpitory manendrikendrika. Hum, ao re fa avoakako izy e! Sao dia za koa no hahita angano eo mantsy ko! Hum, Ka zay mantsy hoa. Ein, andraso. Ô ry zalahy a! Avoay lesy le vehivavy vao nampidirina teo iny a! Dia andao amin'izay koa andeha fa haka anao no tena nandehanako taty e! Hay ve? Aleo ary aloha hanazava kely an'ireto dossier ireto amin-dry zalahy vetivety dia tamy ihany aho fa andraso ao ivelany e! Eny ary e! Sandra a! Andraso kely aloha. Misaotra betsaka madama tamin'ny fiarovana anah teo a! Tena fantatro mantsy fa ianao no nandresy lahatra ny vadinao mba hamoahana anah. Tsy misy isaorana ka! Sady tsy misy fahadisoan-dry ihany koa anie ilay izy fa ny tandrevaka nataon'i Mahery ihany no nahatonga an'izao e! Fa tandrevaka nataon'i Mahery ahoana madama? Aa! Midala amin'izay aloha fa efa tamy iny ny vadiko dia asaivo mitandrina tsara Mahery a! Eny madama a! Veloma ary dia misaotra betsaka. Fa angaha fantatrao iny vehivavy teo iny an? Aa! Mba naka hery azy fotsiny aho ka! Ary andao amin'izay tsika handeha. Hay! Ndao ary ko! Sady tena ohatran'ny noana be mihitsy aho izany a! Oay, azafady fa tara kely kia. Tsy maninona ka. Aha, ndao amin'izay ary hiala teto fa mahakamo be raha eto amoron-dalana eto tsika no hiresaka ko. Ndao ary e. Humm. Fa zao e, tena mifona akia Malala a. Tena ianao indray no nigadra tsy fidiny noho ny nataoko ko. Tsy maninona re izany a. Fa ny tiako fotsiny an, dia mba hazavanao amiko aloha ny antony nahatonga voarohirohy tamin'iny raharaha iny. Tsy azoko mihitsy mantsy hoe fa maninona. Fa inona moa fa tsy momba ny asantsika ihany e. Namaky trano izahay tamin'izay dia latsaka tany ilay sariko. Ianao koa izany dia fa maninona? Tsy azoko mihitsy ianao hoe inona no itondranao sary any. Humm ka tena adinoko taty am-paosy anie ilay izy e! Fa ssss! Efa milamina aloha ny amin'iny dia avelao any amin'izay ka! Humm fa za izany no nabe ka! Ndrii! Mampalahelo kely ity malalako ity! Ndao ary aloha hisakafo kely etsy tsika e! Andao fa itsy misy hotely. Fa angaha ianao tsy nahandro? Za zany efa tena te hitsotsotra any an-trano nefa ianao aza kay tsy nahandro, za efa reraka be. Sady ohatran'ny marary be koa kely lohako a. Tsy nahavita nahandro ky za a. Sady aleo misakafo ety ivelany aty fa ety misy matsiro e. Dia avy eo tsika maka ny fiarako atsy an-trano dia ateriko ndry. Zany an! Eny ary e. Fa tsy Sandra sy ilay tsy mataho-tody iny koa ve re ry ampita ery izany e? Toa mifampitantana be. Ie, tena izy mihitsy. Fa ahoana koa ary izany? Fa tsy efa nosamborina ve moa iny e? Ry izao dia efa hitako mifampitantana sady ety. Tena izao mihitsy ilay halako. Aleo fa vitaiko ny valifatiko. Raha ny polisy mantsy no antenaina dia ee. Iny eny fa lasa. Aleo aloha tafiditra tsara ao an-trano ireny a! Dia ho tapahako amin'izay ny frein an'ity fiara ity. Ohatry ny miseho azy tena mafy loatra mantsy. Dia aleo ny fahafatesana izany no omena azy e! Ny fonja rahateo efa tsy misy dikany aminy intsony. Hum, izay fa lasa. Aleo hanantona amin'izay aho. Izao no alehany rehefa ratsy saina. Izay efa vita ka. Dia aleo amin'izay aho handeha fa sao dia mivoaka tampoka eo ireny. Mangala aina kely amin'izay aloha malalako a! Ao. Eh, tena reraka mihitsy aho izany. Ndry, maneno indray izany telefaoniko izany. Allô? Hein? Zao dia zao ve? Eny ary e, aleo fa ho avy any izany zaiko. Fa iza lety ry Mahery a? Iza moa fa tsy madama indray e! Mila miresaka amintsika hono izy zao ko. Fa misy inona hoe? Hum, aleo aloha dia makany tsika dia any fa tsy haiko mihitsy e. Kee, ny olona kosa ve rangahy efa mba saika haka aina kely ery nefa dia antsoina indray. Ka tsy hitako ary Sergie a! Andao dia any anaty fiara matoritory e. Ao. Ndao indray ariko. Ao fa tsy ela hono ankihy ny any a! Ndao ary e. Ao akia Mekara. Ao midira amin'izay. Hum. Ary sao dia hividianana zavatra aloha ndry e? Hum, zavatra mangatsiaka izao no tiako hohanina. Ny andro koa ohatran'ny mafana be. Hita akiko. Ao fa hividianako ndry e. Fa na izany aza mandehana mora ihany ianao fa fidinana be nge io aloha io e! Ka tsy mety mijanona nge le fiara e! Ohatran'ny tsy mihinana mihitsy izany frein izany a! Mama! Dia ity taratasy kely ity izany hozy ny olona nanatitra anay tato amin'ny hopitaly, tao anaty fiaranay. Inona hozy izany soratana izany? Valifaty? Valifaty hono. Tena soratr'i Mirana ity. Aa! Tena efa lasa lavitra loatra izao ka. Aleo antsoiko izy dia hazavaiko ny zavatra rehetra fa matimaty foana eo ny farany. Mahery aza moa dia mbola tsy mahatsiaro tena ihany hatramin'izao. Aleo tokoa izay ny atao ka. Uhum, ka alefaso ary ny fanazavan-dry e! Za mantsy tsy manana fotoana laniana amin-dry mihitsiny. Mirana, za akia tsy namadika an-dry izany a! Niezaka naka fo mahery fotsiny aho mba hitsorany ny marina amiko. Na dia tsy nisy niezaka nanagadra azy ndry a, dia tsy namadika an-dry velively aho. Vao mainka ary aho niaraka taminy mba hazahoako ny fitokisany. Dia avy eo moa izy nitsotra ny marina tamiko ihany ny asa ratsiny. Dia efa voaraiko feo soamantsara akia a. Hein. Ko maninona moa izany no tsy niteny ianao hatramin'izay sy le tany amin'ny birao iny hein? Naninona ianao no tsy niteny an'izany? Tsy afaka mbola niteny aho aloha satria vao olona iray no voasambotra raha tonga dia nateriko taty ilay izy. Fa haiko hoe tsy hilamina mihitsy iny hoe io raha tsy le tena domiko hiatrika mihitsy no tratra e. Dia notohizako ihany ny tetika aloha. Aha, dia natandry vokany e! Ie, izany mihitsy ka. Ary tsy iza izany fa Madame Voary ihany. Vadinao ihany io Randriamatoa Kaomisera a! Maninona tsara? Izany no marina e! Ary ananako porofo ihany koa izany. Tao amin'ny resaka nifanaovanay sy Mahery mantsy dia nanamarina an'izany ihany koa izy. Tena loza ity marina. Aa! Ho eto aty mihitsy aloha ilay porofo dia aleo handeha kely fa tena mila tratrarina ny olon-dratsy e! Miverina aty ihany aho avy eo. Zay fa lasa vetivety aloha! Tena mifona akia za Sandra. Tena nanao foana aho. Noheveriko fa tena fangoliko ndry. Kay moa olon-kafa no fositra. Dia izao ndry indray saika novonoiko. Eny e, tsy mitana alahelo aminareo za. Mahery ity no mampalahelo anah. Fa angaha moa kia tsy hoe ahafantarana ny marina indray no nanakaikaizan-dry azy a? Nefa raha ny fahenoako ny tenin-dry teo dia ndry izany tena tia azy e. Eny e, fa za koa anie akia tia azy e. Izaho izao mbola tsy mahatsiaro tena foana nefa vao mifoha eo koa dia fonja no miandry azy. Amin'io koa izy dia efa vonona ny tsy hanao an'io asa intsony fa. Ny fitiavako hahalala ny marina akia no nampirisihako azy tsy hijanona amin'ilay izy a. Aza mitomany intsony aloha ndry e. Ndry nge mbola tsy salama e. Ao fa ho tsoahako akia ny fitoriana azy a. Izy koa ary izany efa mba niova. Sady noho ny fitiavan-dry ahy daholo ange no nahatonga an'izao e. Misaotra betsaka akia. Ndry aza akia ny isaorana dia matoria kely aloha ndry fa ndry tena mbola reraka be. Ao fa za eto foana hikarakara an-dry sy Mahery. Misaotra akia. Huh! Fa mitetika ny hitsoaka aiza hono madame Voary? Hein? Hitsoaka inona koa e! Mba mandamina entana fotsiny aho fa jereo ity izy, tena mikorontana be. Aza mody fanina intsony ianao ry Voary a! Sh! Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy. Huh! Araho moramora a! Dia any amin'ny birao ianao manazava. Tena tsy nampoiziko mihitsy ianao a! Tena vehivavy fangoloka ianao! Tsisy ilana azy mihitsy! Dia vitanao izany ny hanagadra ahy? Za anie vadinao e! Tsy raharahako rangahy izany ary rehefa manao ny ratsy dia tsy maintsy migadra! Ka tsisy hanaiky ho raisim-potsiny izany koa eto e! Huh! Aza mihevitry ny hitsoaka akory fa efa feno polisy ny manodidina ny trano a! Tsy raharahako e! Lasa fa veloma ianao! Hey! Mijanona! Aa! Za tsy hijanona e! Eh! Miala tsiny ara zay a! Huh! Mijanona ma! Aa! Iny ary e! Natolotry ny Ange du Paradis Group ho anao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe Fahangoloka. Tantara nosoratan'i Nomena Andriniaina. Novelomin'i Tovo, Dera, Landry Steven niaraka tamin'i Seheno, Lina, Aina Fitia ary i Rova. Nandre feo sy nanatontosa Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.